Tontolon'ny fampianarana kosa indray raha ny farany any alakamisy lasa teo ny tapany faharoa tamin'ny fanadinam-panjakana bakalorea teknika miditra amin'ny tapany voalohany kosa izy ireo manomboka ny alatsinainy avy izao miaraka amin'ny sokajy ankapobeny izany hoe ny 18 ny volana aogositra. Raha ntsika ho toratin'ity fanadinadiana ity ny fiomankomanana eo anivon'ny foibe mpanadinana etsy amin'ny lycée Jean Joseph Rabearvelo Analakely. Ny alarobi lasa teo no efa nanomboka napetaka ny tompona andraikitra avy amin'ny ofisy ny bakalorea Antananarivo ireo afisy mirakitra ny anaram-piadina isaky ny efitranom-panadinana sy ny larana fisoratana anarana eny amin'ireo latabatra teto amin'ny fovem-panadinana lycée Rabearvelo Analakely. Omaly araka izany dia efa maro ireo mpiadina ny tonga dia tiatoerana. Ireo izay niatrika faradoboka tamin'ny terinandro ity kosa dia niandry ny androany vao nanatanteraka izay fijerena mialoha ny efitranom-panadinana izay. Isany amin'izany ireto mpiadina amin'ny sokajy A2 sendrana ireto. Inona mahatonga ilay choix hoe androany vao hijerena izany? Nampahatonga ilay hoe androany a mbola nianatra foana nomboka tamin'ny herinandro dia androany izany vao misy fotoana e dia sady raha rapitsy koa tsy na vao hijerena izy a mbola mety hivavaka izay dia manjary mikorotana be asaina dia mba manomboka hoe manana tsikelikely e. Izaho zao série A2 dia matematika angaoany nataorana sao filo matematika matematika sy fisika tena mafotaka be satria malaza be hoe somary sarotsarotra ny amin'ity. Dia nanaraka akory manokana mihitsy ve anao tamin'izay sa nampianatena atao an-trano sa tany ampianarana mbola nanina mpianatra fotsiny? Zaho aloha tsy mianatra ny ampianarana fa manao kory fotsiny hoe mamonjy an'ireny ilay faradoboka ireny foana. Efitrano mpanadinana 50 ahitana mpiadana manodidina ny 70 eo no ampiasaina mandritra ny 4 andro sy ny fanadinana tsoratra amin'ny bakalorea ho an'ireo sokajy ankapobeny sy ny fanadinana tsoratra tapany voalohany ho an'ny sokajy teknika izay hanomboka amin'ny alatsinainy 18 aogositra ho avy izao ka hatramin'ny alakamisy 24 ny volana aogositra. Efa mipetrapetraka avokoa ny fandaminana rehetra. Fasilasaina hoe efa milamina tsara daholo ny rehetrarehetra na ny salle ny ofisy dibaka efa nandalina ny ao fakimaly. Izao izany efa miandry fotsiny izay hoe ho avy ny mpiadina ny feuille de copie efa ao daholo ny brouillon efa ao daholo. Misy ny toromarika nomen'ny tompony andraikitra ho an'ireo mpiadina mba hampizotra araka ny tokony ho izy ny fanadinana. Ny afatra ho an'ny mpianatra izany a asa dino a convocation ny EPS satria iny a tsy maintsy entiny aty miaraka amin'ny convocation ny écrit dia mazava ho azy a ny karapanondro ho an'izay ampitoana carte identité scolaire ho an'izay tsy ampitoana. Tokony efa tsy mamatibadika kahie be loatra tsony izao fa tokony apakainaina kely ny saina mba ho concentré tsara amin'ny mbola ivoram-pitso tontolo andro andraisanareo mpiadana maniry jery mialoha ny efitranom-panadinana misy azy ity fombam-panadinana eto amin'ny lycée Rabearvelo Analakely ity.